Eo amin'ny vaovao ara-tsosialy ny akabidy ny sigara nanomboka ny farany taona teo ary eo amin'ny 50 isanjato eo izany fiakarana izany. Nanomboka ny farany herinandro teo dia nisolotra ny vidin'ny sigara. Lasa 200 ariary ny vidin'ny Boston sy ny Oxford raha 400 ariary izany teo aloha ary lasa 500 kosa ny Goodlook izany hoe nahitana fisondrotana 50 ariary. Maro ireo mpifoka sigara no nilaza fa voatery ampihenany isan'ny sigara izay foany isanandro ary misy ihany koa ireo izay mikasany diala sigara tanteraka. Karana aloha mampirisika izy hoe mialana. Ho anao manokana firy isanandro zao ny sigara laninao? Miena manao folo eo amin'ny valivalo. Miena ilay izy, tsy miakatra ilay vidiny. Ohatra miala amin'ny sigara mihitsy aho, ohatra miakatra be vidiny izy. Zany amin'ny isanandro aho ohatra hoe mifoka. Zao sigara lany, zao anjao voanao koa. Izaho koa zany tsy foka sigara intsony mihitsy aho dia tsara koa moa zany izy niakatra hoe lana amin'ilay sigara. Hatreto aloha dia mbola tsy nisy fanazavana ofisialy mikasika izany fiakarana izany. Ny lalàna 12 tsipika 7 izay mifeny teti-bolam-panjakana moa dia nilaza fa izy ny fampiakarana ny tany etra tsy mivantana alaina amin'ny fandaniana momba ny sigara. Amin'ny ankapobeny, ny fidiram-bola amin'ny taona 13 dia mifandraika amin'ny famokarana anatiny sy ivelany. Everina ihany koa fa ny ampiarana politika araketra izay nanohana ny fandrarahana dia iantoka ny fidiram-bola amin'ny fanjakana. Vokatra izany, everina fa itombo 320 sy 302 miliara ariary ny fidiram-bola, izany hoe niakatra ho 120 sy 702 miliara ariary, ilay 710 sy 302 miliara ariary teo aloha. Ny tany tsindriketra mifanaraka amin'io dia 140,400 ny arikarena faobe.